Izany fotoana izany, nizara roa izy ankehitriny tsy hita. Io moa dia nizara roa ny chou fleur, dia ny iray laisoa, dia ny iray voninkazo sisa hoy ny olona mivazivazy, satria ilay tamin'ny voalohany manko hoe chou fleur, dia ny iray izany chou, dia ny iray fleur sisa, fa dia ilay chou izany ary eto ilay hoe tsy fantatro iza ny chou dia iza ny fleur amin'izao, fleur manko mety hoe tsara e. Dia ny tena mamp. Faly Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy fa rava tanteraka ny collectif des candidats. Lasa mizara roa izy ireo ankehitriny. Ny iray lasa antsoina hoe Kolektifan'ny Malagasy, mitaky ny fifidianana madio no sady mangarahara. Ny iray kosa antsoina hoe Firaisankina. Tsy hamela ny an-dRajoelina hanjaka tokana eto amin'ny firenena izy ireo. Handray anjara amin'ny fifidianana rehetra izay ho atao eto amintsika izy ireo no sady mitaky fifidianana madio sy mangarahara. Ndao arahantsika akaiky ity toe-draharaha politika ity.